Fifaliana trano no hitsidiana ny tokantranonao izay manaraka izao fandarana tonombavaka izao. Manana tombavaka manokana ny rahalahintsika Franco amin'izao fotoana izao. Andehantsika hiara iombo-po ao anatin'izany vavaka izany. Ka raha mifanandrify amin'ny antombavaka ao izany dia ho tanteran'Andriamanitra aminao ihany koa izany vavaka izany. Iaraka hivavaka isika tompoko. Andriamanitra tomponay io. Andriamanitra lehibe tombony tompo, mpanjaka ny mpanjaka. Andriamanitra tia anay ary Andriamanitra nahary anay tsiraray avy. Andriamanitra mamindrafo mamelany elokay tsiraray avy. Ankehitriny dia mitondra mbavaka manokana ny tenako amin'ny teny ity ho an'ny rahalahy Franco any Antsirabe any. Ianao mahalala azy, ianao mahafantatra azy, ianao mahalala ny atsipiriany fiainany rehetra ary manana etaeta maro izy ao anatiny ao. Andriamanitra, ianao amindra fo ary hamela ny eloka izany mpanompolanao izany. Manana tombavaka manokana izay fikasana ho amin'ny tokantrano. Tompo malalo, ny tokantranony Franco dia tokantrano anjakan'ny fiadananao sy ny fitiavanao. Ary raha misy ny olana Jesosy malala ao anatin'izany tokantrano ny mpanomponao izany, ianao ho vahaolana tsara indrindra ao anatin'izany tokantrano izany. Eo ihany koa ny fikasany maro samihafa, ianao malala koa tanterao ny sitraponao. Ary ho an'ny mpanaraka izao fandarina izao ihany koa, ianao ny hiay sy hiaro ny tokantrano tsiraray avy. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy no hanonana sy angatana izany vavaka izany. Amen.